Janona ao anatin'izay sehatry ny fahasalamana izay ihany isika nahazo fitaovana avy amin'ny hôpitaly iray any ampitan-dranomasina any ny fikambanan'ny dokotera misahana ny vonjy-taitra na ny AMUM analon'ireo maromaro ny tetibidin'ireto fitaovam-pitsaboana ireto. Ny toloran'ny hôpitaly ao Longjumeau fitaovam-pitsaboana maro samihafa mitetina 2,3 euro ny fikambanan'ny dokotera misahana ny vonjy-taitra na AMUM. Tetsy amin'ny hôpitaly Joseph Raseda Bevelantanana no nitaterana ny lanonana fanolorana ireo fitaovan'ny pitsaboana ireo io homarana io. Manavitra ina tokoa ny fahatongavan'ireo fitaovana hoy ny solitenan'ny AMUM. Ty anankiray ty monitorina ny anarany, izany hoe zany ny tena ilainan'izy io isurveillena an'le marary, anaovana fanaraha-maso amin'ny fijerevana tosodra, dia fijerevana ny tany oxygène any amin'ny rà. Dia le anankiray ty rehefa manao sérum le marary ohatra, dia mila début hoe 30 gouttes par minute, ohatr'izay dia ity mindregle anazy, pompe à perfusion. Ny service ny urgence moa zany dia mandray tanana le olona izay tena hoe vomafy maromafy. Noho izany zany ny fitsaboana azy tena tsy mila somary enjakenjana, dia rehefa enjakenjana azy izay dia mila arahana maso akaikikaiky kokoa le fomba fitsaboana, dia izay no tena ampiasana le matériel leto araka ny tenin'ny docteur Yanitra teo. Dia izay no araka n'izay teo hoe anatsara le fandraisana tanana moa zany marary mba ahafahana mba pronostika ho tsaratsara kokoa zany ny marary miditra ato amintsika, mba ho voara-maso kokoa mba ahafahana manamboatra ny fitsaboana araka ny tokony ho izy. Mahatratratra amin'ny 700 isam-bolana ny isan'ireo marary tonga eny amin'ny sampana fanasivanana eo anivon'ny HGRB etsy Mahamasina. Misy 500 hatramin'ny 300 isam-bolana kosa ireo tsy maintsy omena fitsaboana.